Itundra tatara kely aminareo a izay tatara nienako tao anatin'ny efa taona izay niaraka tamin'ny ireo tatsaha teto Madagasikara. Miara-miasa amina tatsaha marobe teto Madagasikara indrindra ireo mpiompitantely. Tamin'ny taona folo sy roa arivo nefa dia nisy aretina anankiray antsoina hoe varoazy avy amin'ny bibikely antsoina hoe varoa akarainy bibikely io izay namotika tokoa ny tantely teto Madagasikara. Tsy nisy ny fanafody azo ampiasaina. Ny fanjakana koa tsy nanana vahaolana na roso ireo mpiompitantely a ka dia ravoravo tanana ny mpiompitantely. Tamin'ny fanatanterahana ny asako moa dia efa liana tamin'ny resaka nouvelle technologie d'information de communication ny réseau sociaux, ireny facebook isan-karazany ireny, ny blog, ny web 2 CSN6 izay noko fa ny ankamarontsika eto dia efa samy mampiasa izany daholy. Fa teo indrindra ny nafantarako ny fisian'ny crowdfunding na ilay famatsiam-bola hifarombonana amin'ny alalan'ny internet. Dia inona ny zavatra natao tamin'izany fotoana izany? Nanangana izany aloha fikambanana anankiray izay a hivondrona an'ireo liana tamin'ny fiompiana tantely teto Madagasikara. Tao anatin'ny fikambanana io dia nisy a ny teratany vahiny a, nisy a ny teratany malagasy a tamina firenena maro. Mazava ho azy izany fa ny tambajotra ny réseau sociaux no nampiasainay ny fanankalozana satria samy miany amin'ny firenena samihafa moa misy anay. Dia niarana molavola tetikasa izay avy eo a hiarovana ny fiompiana tantely izany hoe tetikasa anankiray a hoentina miady amin'io bibikely izay manimba ny tantely io. Ka nampiasa izany izay ny crowdfunding na ilay nyresaka teo hoe famatsiam-bola hifarombonana amin'ny alalan'ny internet. Tamin'izany a dia nitady olona maromaro izay ka teo a ny nandrotraka 2 €, nisy a nandrotraka 5 €, nisy nandrotraka 50 € arakaraka ilay fahafahana teo ampelatany olona tsirairay. Rehefa izany a dia nahangona teo amin'ny 3 arivo 3 000 € teo izay manodidididina ny folo tapitrisa latsaka kely teo izany. Izay folo tapitrisa izay a nafahana nanafitra tantely. Trano tantely moa izany fa tsy tantely fa ny tantely moa misy maromaro ao anatiny a. Nafahana nanafitra trano tantely a teo amin'ny 700 teo eo. Dia toy izay izany nafahanay a nitondra ny anjara briky a tamin'ny fiompiana tantely malagasy a ary ny ady moa dia mbola mitohitra amin'izao. Inona ny lesona azo tsoahana tamin'izany rehetra izany? Lesona azo tsoahana dia hoe misy a ny famatsiam-bola efa mahazatra. Misy ireny bailleur de fonds efa fantatsika ireny a, ny fikambanana iraisam-pirenena isan-karazany a, ny projet programme isan-karazany. Tsy mora ho an'ny fikambanana nefa indrindra ny fikambanana tantsaha no mahazo an'ireny famatsiam-bola ireny. Noho ny antony maro samihafa, ny resaka procedure, ny resaka fomba fiasa, ny resaka dossier maro isan-karazany izay tsy maintsy foronina ao anatiny. Etsy ankilany kosa nefa dia misy a noho ny fisian'ny teknolojia vaovao dia misy a ny crowdfunding izay ahafahan'ny tantsaha, ahafahan'ny fikambanana rehetra fa tsy ny tantsaha irery ihany akory mitady a famatsiam-bola amin'ny alalan'ny ny internet izay ahafahana manatanteraka tetikasa. Mbola vitsy ny mahalala ny fisian'ity crowdfunding ity amin'izao fotoana izao a ka izany indrindra no antony a nitondrako anareo eto a izany a androany. Lakile dia hoe ny fifehezantsika ireny teknolojia vaovao ireny sy ny fifehezantsika ny réseau sociaux mba hitondrantsika asa fampandrosoana. Hitanareo ve nitako amin'izao tontolo manodidina antsika izao izay ventsika hoe tsisy afa-tsy banky, tsisy afa-tsy rivotra manodidina antsika dia misy information amina rivony na tapitrisany vezivezy, misy vahaolana amin'ny tapitrisany azontsika samborina ary azontsika ampiasaina hitondrana fampandrosoana. Fa iza ny tompon'ny lakile? Sika rehetra izao ny tompon'ny lakile. Sao raha tompoko.